Mandalo fotsiny eto Fort Dauphin izao eto Tolagnaro. Antenainao tao moa Monsieur le Préfet hoe tena betsaka sy goavana tokoa ny asa ataontsika aty atsimo. Satria ho any Amboasary izay izao sady hijery hampizotra ny iny lalana RN 13 iny. Io izany miainga aty Tolagnaro, mandalo Amboasary, mandra-pahatonga any Ambovombe. Fa tsy hijanona eo ihany tsika fa efa renareo angamba ny vaovao no noresahana amin'ilay projet vao novalidena ihany koa omaly, ny financement ny additionnel izay nangatahantsika nidirantsika tamin'ny Banque mondiale izay hampitohy an'iny lalana eo Ambovombe iny izay amin'ilay projet ao anatin'ny projet Mandrare ihany koa dia hitohy iny izany, manomboka koa izany iny mbola hitohy hatrany Ampamatana moa? Ampamatana ary any Betroka mandra-pahatonga mitohy aty Ikalamainty, Ikalamainty. Izany zavatra rehetra rehetra izany ary eo Ambovombe ihany koa izany iny rahampitso moa tsika izany dia hanao ny fametrahana ny vato fototra izay hanaovana ny RN dix lalan-tany hatramin'izay. Ho vitantsika afaka roa taona ihany koa izany lalana rehetra rehetra izany, mipoitra ka hatrany Andranovory, izany hoe tena ny boucle rehetra rehetra aty aty atsimo izany dia ho vitantsika ao anatin'ny fotoana fohy ka mbola tsisy fampandrosoana ohatr'izany angamba no natao taty atsimo hatramin'izay. Tena tena an-tsehatra maro io an! Fa tsy izay ihany, ny eto Fort-Dauphin manokana moa dia efa resahana tao ihany koa ilay lalana tapaka. Izaho moa dia niady mihitsy tamin'ny QMM hoe tokony mba misy zavatra vola azo dia mbola ho avy aty tsika satria ho tapahana hoe ilay tracé rehetra rehetra izany ny colas no hanao an'ireo lalana ireo eto an-tampon-tanàna. Izay no fampandrosoana hoentintsika fa dia Andeha hihazakazaka izay ho any mbola ho any Amboasary, mbola andeha hitondra tomobile avy any mba hijery an'ilay lalana mandra-pahatonga eto Fort Dauphin izany rehefa avy eo fa dia mankasitraka mankatelina anareo rehetra rehetra. Mankasitraka anareo rehetra.